Католик, житопотим, каракор на заратвир бум сильник, ам занреша ка культика зин. Ха? Инран влань мосенера теуни, ин кумай диран христиан нам резка пульти. Магаганоз ке зен, ацка христиан кун батум нанрек сисман нга ди демрара политике. За кун тэн амар нге фаэм кандек пультик пультик ти. Allô, donc tu n'es qu'à ça, Harry, je m'en dis qu'un vol n'est pas un peu de mythe et de nos ennemis. Ni Christian n'a laïque sin politique, ni Christian n'a laïque sin politique. Fandar, n'a rien à être en radio Fanyri. Miara comme ni son excellence, Monseigneur Marc Benjamin Ramarson, Isakin Tala, Sissouma, Amni Valouras Faifanialing, na 20h15. Tompnandek, Tispanga Tutusa, Frère Yassi Florio. Fala mangan balacharatsika jabe pankafisy mpanaraka tsitapaka ity radio mamitsika ity dia ny radio Fagniry 105.4 FM amin'izao fotoana izao ity. Midrika amin'ny tapany fahefatra amin'ny fandaharana kristianina laika sy ny politika atsika amin'izao ity ka antenene fa liana dia liana atsika mianakavy amin'ny fanarahana sy fitandrinesana an'ity resadresaka politiky iarahana amin'ny ray aman-drentsika mon père évêque monseigneur Benjamin Marc Ramarson. Ke zegny koa monseigneur, faly magnanombalatsaranao tonga soa eto amin'ny platon radio Fagniry ampianatra sy agnambara amin'ny kristianina laïka ny mahazava-dehibe ny politiky ho fampivoarana ny maolono feno ny olo araiky. Ke zay mo ny ela de asaigna antsika jiaby agnaraka sy anjoy hatramin'ny farany ity fandaharana ity ka tsy saraka amin'ny radio Fagniry. Ankafaliana ankaravona mandrakariva no hitraofana amintsika ziaby olo raiky afaka mitande an'izao fandaharana efa fotoana maromaro zay no nandalianantsika ny politika sy ny isika kristianina lahika vita batemy fa indrindra miatrika ny zava-misy ankehitriny ahoana ny tokony heverana an'izany politika zany eo amin'ny eglizy ary nolazain'ny papa faraika ambin'ny folo ary fa tena charité faratampony fanehompitiavana faratampony fanaovana politika satria ny politika araka ny voalaza sika hatramin'ny voalohany avy amin'izay teny hoe politika zay dia fikatsahana an'izay soa iombonana eo anivon'ny tanàna ka ny tanàna eto dia mety ny tanàna misy atsika tsikiraikiraiky avy eo indray dia mety ny firenena izay ka noho izay anton'izay indrindra dia nianatra teritsika teto ihany koa fa irain'ny eglizy ny laika mba irotsaka amin'ny politika satria ny firotsahana maro isan-karazany eo amin'izany politika zany, ao amin'ny ekonomia, ao amin'ny fiarahamonina dia maneo fa fizakan'ny tany zany nandran'Andriamanitra atsika hatramin'ny voalohany vocation kristianina laïka zany a ny zakan'ny tany ka noho izay fizakana ny tany zay dia anisan'ny lalana lehibe sady fototra ny fanaovana politika satria eo anivon'izao tontolo izao tokoa no antsoin'Andriamanitra ivelona ny mahaizy azy ny kristianina laïka ka ny mahaizy azy dia rehefa nahary asika Andriamanitra dia nahary asika hitoviendrika aminy ary ny rainy ikolokolo sy izaka ny tany ka nylazay sika ary fa anisan'ny fizakana ny tany ary ny fanaovana politika satria hoentina anasoavana ny hafa satria ny fizakana ny tany tsy fizakazakana hoy isika fa fitadiavana an'izay hoe fanasoavana ny hafa ka sara hodinina ary sara hozoroitana raha andinika ny politika isika inona no mahatonga ny fiangonana ary manao an'izay hoe tena ilaina ny fanaovana politika araka ny maha politika azy dia voalohany ary a
averimberisika matetika ity ny loharano sy ny fototra ary ny tanjony izay rehetra atao eo anivon'ny politika dia ny asin'ny mahaolona satria noharian'Andriamanitra mitovy endrika aminy ny olona ary io dia hitasika amin'ny fampianarana Gaudium et Spes andinin'ny faharoa ambin'ny folo moa marina kokoa ary izay zany no fototra ny asa mandrara politika dia ny fikatsahana an'izay ampiatra an'izay asy ny mahaolona zay. Eto moa de sarangamba no mamaritra vetivety ny hoe ny asina ny jio ny adidy ny asina dia ilay loharano maizy azy ny olona. De eto zany a ny endrik'Andriamanitra no harian'Andriamanitra mitovy endrika aminytsika dia ny jio dia ny fototra ny maizy azy ny olona izay ary de io no mahatonga ny andraikitra lehibe eo amin'ny politika satria sy azo kosokosena io zo io ary dia ny adidy ary satria ny zo sy misaraka amin'ny adidy. Ny adidy zany ny fivelomana an'izay maizy azy izay ny fivelarana ny maizy azy ny olona izay ka ao anatin'izay ary raha ny asina no jerena dia ny aina ka ny fiarovana ny aina io ary ny fivelarana io aina io no fototra ny maha-olona. Ka noho izany indrindra ary raha efa noharian'Andriamanitra mitovy endrika aminysika ary izay ny asin'ny maha-olona dia noharina hiara-monina sy noharian'Andriamanitra olon'olona samy rery eny mitokatokana eny isika raha nahary asika hitovy endrika amin'Andriamanitra fa tahaka ny maha trinité masina ny trinité masina raha izanaka sy fanahy masina zay manambara fa tokana olona telo Andriamanitra dia tahaka izay ihany koa rehefa nahary asika Andriamanitra dia nahary ny olombelona ho lehilahy na vehivavy zany hoe sy hoe arakaraka ny eritreritra asika no mahalehilahy na mahavehivavy fefa voazanahary zay ary izay anisan'ny asin'ny maha-olona. Amin'izao fotoana izao koa moa mampifangaro zavatra indray koa iny mbola misy horesantsika amin'ny fotoanandro ka io fiombonan'ny lehilahy sy ny vehivavy io no fototra sy lasitry ny fiombonan'ny olombelona rehetra ny Gaudium et Spes amin'ny toko voalohany paragrafy voalohany no mamaritra an'izay. Noho izay anton'izay ary dia voary hiara-monina ny olombelona natao hiara-monina ny olombelona ary zany no mampiseho fa mifampiankina ny fivelaran'ny olona tsirairay sy ny fandrosoan'ny fiarahamonina mivantana fampianaran'ny konsily amin'ny andininy fahadimy ambiroapolo ao amin'ny Gaudium et Spes iny moa le fampianaran'ny ny eglizy miatrika ny andro ankehitriny. Anisan'ny maha-olona zany ny fahafahan'ny olona mifandray amin'ny hafa ao anatin'izay fiarahamonina mirindra sy maintsy voatandrina nefa ny maizy azy ny tsirairay amin'izany satria sy mety koa ny mikombona amin'ny tena samy rery fa sy maintsy mahay miombona amin'ny hafa nefa ny fiombona sy midika hoe mitovy daholy uniformité mitovy daholy na de mitovy ny asina sy ny jio ary ny adidy zay sy midika hoe uniformité ny communion zany sy manambara uniformité ary sy manambara koa confusion rehefa hoe samy mitovy zay sy manambara hoe confusion ny lehilahy samy manambady amin'ny lehilahy ny vehivavy manambady amin'ny vehivavy sy izay indray fa sy mety zay satria manjary confusion nos raha mahita ny fahariana isika de efa nisy zay hoe fampisarisarahana izay ny fampisarisarahana io fanavahana manko ny marimarina koa mba tsy ho isy an'izay hoe
fifangaroana izay fa ny fifangaroana no miteraka zavatra maro ihany koa ary ny fikatsana ny uniformité ihany koa dia manapotika ny sirairay ka izay indrindra ny tsy maintsy ho jeresika ary eo amin'ny fandalinana an'izay maha endrika Andriamanitra sika izay ka eo koa no izahasika ary ny fasaropidy zany ny fanambadiana sy ny fianakaviana io zany mbola ho resahasika raha iresaka momba ny politika isika raha resaka momba ny fiarahamonina dia manana ny anjara toerana goavana misy ny fanambadiana sy ny ny fianakaviana satria io no mampibaribary an'izay hoe natao no ariana iarahamonina no ariana ifandray amin'ny hafa ary anisan'ny mahaolona izay fifandraisana zay ary io zany ny politika voalohany indrindra ary zay no mitaky ny fandriam-pahalemana ary zay no mitaky an'izay fihavanana marina zay ary io zany no tsy maintsy jerena eo anivon'ny renivina izay ataon'ny mpanao politika ary io zany ny tsy maintsy alalinina indrindra ao anatin'ny fifandraisana amin'ny hafa zany no tsy maintsy ahitana an'izay fivelarana ny maha-olona sy ny olona rehetra ary ny olona manontolo ka anisan'izay ihany koa mba anehona an'izay fivelarana ny maha-olona manontolo sy ny olon-drehetra izay dia manana anjara toerana ny asa na soin'Andriamanitra sy ny rainy hiasa ny olombelona satria io no manambara an'izay fifandraisana lalina izay ary manambara ny fizakana ny tany ny asa ny asa zany dia no arian'Andriamanitra mba anehona an'izay maha-olona zay io no alalintsika ary amin'ny fotoana manaraka ka de eto indray dia mametraka ny veloma mandra-piona amin'nytsika mianakavy ary mangataka ny sodranin'Andriamanitra mandrakariva irotsaka amintsika ary azadino ny mivavaka ny titanindrazasika ty ary ataotsika miaraka masiny maria zany amin'ny fanaofana ny rozery ka dia mankasitraka manao rasa volagna amintsika veloma mandra-piona mamy manaraka indray izay koa no masakazina roso hoantsika mianakavy amin'izao takariva izao ka manolotro fisaorana sy fankatalemagna ho antsika jiaby naharitry ny tandregny hatramin'ny farany mankasitraka anao koa monseigneur Raymalala nagneky ny vahiny sy nitondra fampianarana maventy teto amin'ny plateau radio Faniry tamin'izao aligna izao merci monseigneur ny fandaharana no mifarina eto fa ny fanarahnao antionjapiamaminao ty de mbola mitohatra anatrany fa ny tena kosa mametraka veloma samytsara amintsika mianakavy amin'ny magnaraka indray ny fitoanantsika ke ho anao manana fanontaniana na fanamariana agny aza misalasala mandefa zegny amin'ny alalan'ny sms amin'ity numero ty 032 72 970 68 032 72 970 68 na magnandefa zegny amin'ny alalan'ny sms ao amin'ny page facebook ny radio Faniry ekara radio Faniry misaotra antsika jiaby ary miraro soa ho antsika rehetra isa katolika vita batimy karaha akory ny anjara toeriko eo amin'ny fireneko amin'izany resaka politika izegny ha ino raha novolagnin'ny monseigneur teo igny ino koa mahidiran'ny kristiany amin'ny resaka politika makaganao azy ke zegny atsika kristiany koa mba tompony andraikitry sy manana didy amin'ny raharaha politika za koa ny tegna mariny efa empoka ndraiky politikipolitika ty alo idagnotanyantsika tsara izy ray mandrentsika ny vôlagna izy tio i fa tsao mba tsy mety hevitrinao zegny Ny kristianina laika sy ny politika Ny kristianina laika sy ny politika fandaharana rahanao eto amin'ny radio Faniry miaraka amin'ny son excellence monseigneur Marc Benjamin Ramarson isaky ny talata sy zoma amin'ny valora sy fahefany aligny na 20h15 tompony andraikitry sy mpagnatontosa frera Yasy Florio Andrai, yeri pasuavanau, yanau anu.
Fafan fa swa vanane mamta daragam sikya